Le tsaho be manana saka. Ia manana saka zay de maninona e? Zay koa. Za koa manana fa zany hoe nenahy mpanao faika. Ah ianao afaka tsy miteny. Maninona? Bref, saka angamba azo classer-tsika hoe anisan'ny biby mahafatifaty indrindra eran-tany. Fa dia tena hoe mahasosotra ahy e! Du coup andao tsika hiresaka caractère sy ny toetrana saka. Ndao ary. Mba imaginer lahy kely fotsiny ary hoe olona anie ny saka e! Ny saka dia biby farak'izay kamo. Tsy haiko fa tsy ny nandinika aho dia izay ny zavatra hitako isan'andro. Satria le izy tsy manao afa-tsy hoe matory a, mihinan-kanina dia mangery. Atora zany. Ny hafa rangahy za noana. Za kamo be andeha haka vilia ry le. Lex a! Miao! Noana! Lex! Tssy! Tsy maheno indray le alika lahy iny. Andeha angery aloha ka. Fa lesany anie matoa miompy saka dia misy ilaiva lesany azy e, ohatra hoe manenjika voalavo na koa hoe atao namana. Aa le option iray zay tsy mety, saka tsy azo atao namana mihitsy. Mba hitantarao izay zavatra mampalahelo an'lah anie io sakan'lah io e. Za ve lesy ry Minou, mitsena anazy aho isan'andro, mitondra goûter anazy foana isan'andro aho. Ndao aleoko sy sakafo a. Ateriko any an-tranony izy vao mody a. Nona be anah ma. Dia za ve lesy sarahiny eo imason'ny namanay rehetra mihitsy anie za no nisarahiny e! Amin'lah ve zany dia mety e! Inona raharahiako ahy izany sady vehivavy ratsy tarehy io. Tena marary lesy ny foko a! Fa mbola sambatra lesy satria eo elah. Le sakafo andrahoy. Mao. Elah ty hendry elah. Elah ihany ve lesy no mba mihaino anah. Tena sûr aho hoe zavatra ao an-tsainy amin'iny fotoana iny an, hoe sakafo, dodo, dia mangery. Raha ny zavatra iray hoe ahafantarantsika ny saka dia ilay hoe izy mangala-pihinana. Minou, elah angaha naka ny goûter-ko teo ambony latabatra teo? Tsy nahita ah. Iny entana nalainiko tsy nahita an'iny. Zay le namorona ny zalahy hoe tsy matoky saka fa trondro ny laoka. Fa na le ry avy nangalam-pihinana iny ary ne mbola mahita miao miao ihany e. Leox, inona ny ialahy? Noana be aho. Sao da de lahy mbola tsy ampy adiny iray ne zay ry Minou nihinana an'lah le tsonjo iray kilao anay tao e. Tsy fananiko ne nangalatra an'iny fa le izy koa no nataonareo ratsy afiny e. Zany hoe saka e! Dia raha saka ialahy dia maninona? Ndao na nanao sakafo aho. Mao. Misy koa saka tena jaloux be. Ohatra hoe ao an-tranolahy dia saka anankiroa ka mikitika an'ilay anankiray ialahy. Dia izy koa tsy maintsy kitihan'lahy. Fa maninona za tsy safosafony lex? Maninona io foana safony lex? Fa maninona? Hitsoaka a! Tena hoe raha ny toetrany hatreto aloha dia ohatry ny hoe zaza kely. Elah zany rehefa miompy saka elah dia tonga dia ataovy an-tsaina elah hoe mitaiza zaza elah, efa papa elah na maman. Fa zavatra iray tena tsy zakako a, izy misangy ratsy. Tena hoe mbola misangy ratsy noho zandriny lesy aloha ity e. Lex. Rovitiko a! Ny loto a dia apetsaho a, za tsy misangy an'lah a, apetsaho. Fa tsy rovitiko e! Tsy rovitiko zany fa jereko. Jerena fotsiny ary. Oops. Azo lazaina mihitsy lery hoe tsisy fo fa na bidesin'lah ary izy de tena rien à foutre. Elah ty tsy hitako tsony ze hanaovana lah elah tena pire sac eto an-tany lah izaho ty ve lesy Inona moa ka raha tojo? Elah fa sary ela be any nanaovako an'iny nandany dimy dimy sy tsy haiko tsony e Za ve de bidesina Elah azoko mihitsy inona ny ao an-dohan'lah Jereo fa tsy omena anah akory le alika ty. Ka satria za saka. Fa ny tena manahirana, lery efa sady tsy mandoa hofa-trano, no za mbola mandroka ny tainy, mbola lery ihany no mi-exiger zavatra hoe za tsy hinana an'io raha tsy zao. Fa nareo ve mividy laoka dia ataonareo anana an! Za anie saka e! Sa aiza nareo mbola nahita saka hihinana anana? Za tsy hihinana an'io rangahy! Soloy io! Ny hoe io tsy mety amiko raha hoe ahoany ange! Minoa. Fa maninona ny kaka teo ambony canapé? Nefa efa misy fitoerana Thaïlande ery e! Ka tsy tiako sy fasika ve dia mba mendrika ny fitombiana? Dia ambony canapé lah no kaka? Le canapé malemilemy dia tao ary nanao. Mais il se prend pour le roi. Dia elah ohatry ny voasazy zany lah manao izay sitrapony satria ohatry ny hoe manao chantage zany lery indraindray. Elah ity dia tena tsy hitako intsony izay hanaovana an'lah. Tadidio tsara anie fa raha tsy ato an-tranonareo anie za dia lanin'ny voalavo daholo ny kiraron'lah sy ny akanjon'lah. Eny amin'ny fanjinan'lah io no misy taina voalavo. Tsy aleon'lah ny taiko toy izay taim-boalavo dia laniny eo ny akanjon'lah. Ndana rôfy le kakako ao ary. Fa rôfiko e. Bref, zay zany le izy a, tsy voatery ohatr'izany daholo ny saka fa ny sasantsasany amle saka no ohatr'izany. Inona ary zany teneniko zany le, de mazotoa mitaiza zaza maditra. Tonga amin'ny faran'ilay vidéo tsika izao a, de du coup comme d'habitude a, partageo, abonneo, likeo raha ohatra ka manana saka ianao. Et à la prochaine vidéo les loulous, ciao ciao, gros bisous. Avouer à demi-mot pardonner tous tes défauts avouer Pourquoi ça m'arrive à demi-mot pardonner mais c'est le temps qui court eh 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 c'est le temps qui court Ohatran'ny hoe tsy saka fa tsy le basile faritra sary daholo. C'est le temps qui court.